Rasoa, ianao hitako foana foana, manao lobaka fotsy, ianao maivan-danja fa misy hohanina, sipa lavalava, ianao hitako indraindray, manao jupe mavomavo, mihinana anao 5 minitra raha be indrindra, toy ny lehilahy mitaiza zaza. Maromaro ny sipa ohatranao, mampiherika ny loha, maromaro ny sipa ohatranao, mahatonga fakam-panahy. Mampijaly ny fitiavako anao, miteraka aretim-po. Mampijaly ny fitiavako anao, mampijaly ny gangsta. Ny manodidina manakihana, ao ireo mpankahala, vavan'ny mpitaty rakena, ianao tsy te halala, miady kely tsika indraindray, tsy mihaona ray volana fa mifamerina indray, ohatran'ny hoe tsy nisy ny olana. Fantatro fa tsy mety, ny voka-dratsinao tsy ho tanty, vidiako lafo ny fitiavako anao, angamba entiko mandramaty. Mihinana ze te hihinana, elaela na haingakaingana, bisikileta amin'ny fivondronana, mitaingina ze te hitaingina. Mitaingina ze te hitaingina. Rasoa, za miaraka aminao, tô sarotra ilay miaraka, za te hisaraka aminao, fa tsy mety tafasaraka, ianao tsy foiko, tsy foiko, ho tiaviko mandrakizay, ianao nonoko, nonoko, Fitiavana mirehitra mamaivay. Ianao tsetsafiko, tsetsafiko, dia manala lokomena. Ianao tsetsafiko, tsetsafiko, dia manala labello. Ianao amboariko, amboariko, dia mody menamenatra. Ianao amboariko, amboariko, dia manala tako-kenatra. Fa ity no mahagaga, ianao tsy mba mety matavy. Fa ity no mahagaga, ianao indraindray tia vehivavy. Be dia be ny lehilahy tia anao amin'izao. Bandy kely na rangahy nefa misy vehivavy koa tia anao. Ianao sipa mora vidy fa rehefa ela ny ela tsy araka. Ianao tsy sipa mangididy nefa ny paosy no manaraka. Ny tany lonaka, ny angady maranitra. Za misintona, ny fofonao manimanitra. Ianao Rasoa, fijaliana, revy miainga, fahoriana, amoron-dainga, fofon'aina, mosavy, miala aina, tambavy, fanenenana, fampirafesana, fahanterana, fahafatesana, aretina, fanafody, fahafinaretana, lany atody, homamiadana, filana, mampiadana, hadalana, fahavalo, vitamine, mampandoa, notamine, poizina, fanasitranana, afo, tsy mamely, fakam-panahy, mistery, devoly, anjely. Devoly, anjely. Rasoa, raha tsy eo ianao, mampihena ny fanaintainako. Raha eo ianao, ny voka-dratsinao hovidiako lafo. Raha tsy eo ianao, mampilamina ny fiainako. Raha eo ianao. Fa na ampitsakafo. Enao hitako foana foana manao lobaka fotsy maivan-danja fa misy hohanina sipa lavalava enao hitako indraindray manao jupe mavomavo mihinana anao 5 minitra raha be indrindra toy ny lehilahy mitaiza zaza.